Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 10 septambra 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 11 septambra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany na mponina eny amorontsiraka na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Hisy orana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 2,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hisy orana malefaka miatoato amin'ny maraina. Ho avy avaratra atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra indraindray any amin'ny tendrony atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra na andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny alina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny maraina sy ny alina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana kosa ny etoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny alina sy ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, indrindra ny maraina. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra.